Madagasikara. Fanontaniana telo raha tsy mahadiso Andriamatoa Filoha. Ny voalohany momba n'ilay feuille de route nilaza ny gouvernemanta fa amin'ny herinandro voalohan'ny volana aogositra no siniavana ny feuille de route. Mety efa fantatra ve ny datin'izy io roviana ny feuille de route iza marina, inona marina moa zany ny tena ho siniavana eo dia iza le hoe vahiny ho raisitsika satria ny voalaza ny Simao tamin'ny fotoan'androny hoe ho avy daholo ny vahiny manakaja melanjana izay fanasiniavana feuille de route zay. Fanontaniana faharoa momba ny fifidianana communal sy régional. Tsy ohatrany hoe ahina ve mampikorotana ny sain'ny mpifidy any hoe atambatra élection de proximité communal sy le régional. Tsy manimba le lafiny atao hoe esprit la démocratie amin'ilay collectivité territoriale décentralisée le hoe karazana grands électorats ihany ny fidianana le chef de région fa tsy fidiana mivantana. Dia tsy ametraka olana ve satria raha andeha fifidianana io ny maire sy ny chef de région zany voafidy, ny congrès sy ny CST ary ny gouvernemanta sy ny filoham-panjakana tsisy ho voafidy. Ny fifandanjakery ao anatin'izay fanontaniana fahatelo tsy mahadiso momba ny bois de rose. Nanao fihetsiketsehana ireo le manana bois de rose any amin'ny Fatritsava, nilaza fa hoe tsy mitovy hevitra amin'ny filohan'ny teteza mita amin'le amidy daholo ny bois de rose. Tsy manaiky tena izy ireo ny apelatanan'izy ireo no amidy ihany koa. Ny eritreritro momba izay Andriamatoa Filoha sorata. Fanontaniana telo mafonja no nantaninao tao mikasika ny fanasoniavana ny tondrosotra na ny feuille de route aloha dia zay teneko hoe natany avelany ary ny tenako dia ny fandray foana ary namahy foana ny olana. Ary zay indrindra ny zavatra tsara ho fantatsika hoe na dia visite privé ary naleako tany dia niona tamin'ny secrétaire général ny OIF ny tenako ary ny vaovao lehibe tena goavana zay efa fantatrareo ihany koa dia manolotra atsika ny logiciel ahafahana mikerakera ny fifidianana ny OIF. Io logiciel io dia raha mifiditsika satria efa nanao tobity ny fitondrana teteza mita dia lafo dia lafo ny vidiny, lafo dia lafo ary tena mitetina vola be mihitsy. Nefa dia azosika maimam-pony zany ankehitriny ary akatoavin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ihany koa io logiciel io satria dia afaka mamoaka io ny valim-pifidianana ao anatin'ny fotoana fohy. Rehefa azo daholo ny résultat rehetrarehetra tonga dia avoakany ny reo ny résultat zany hoe zao ny valim-pifidianana. Fa ny mikasika ny feuille de route teo dia efa nahazo vaovao zay ary efa nampitana ihany koa hoe miomana ianareo amin'ny fikarakarana rehetra fa ho atao ny fanaovana ny sonian'ny tondrozotra amin'ny volo na farafatarany amin'ny faharoa herinandro faharoa na amin'ny herinandro voalohany ny volana aogositra. Zay ny vaovao nampitana taminay dia miandro tsika zao satria tokony ho avy aty zany ny solitena ny sadek na ny médiation hikarakara an'izay fanaovana ny soni izay atao eto Antananarivo izay. Mikasika ny fifidianana dia mazava ho azy fa arivo politika vaovao no hoentintsika ahitana ny hery politika ny tsirairay avy ary rehefa mahatsapa ny mpanao politika fa afaka miakatra eo amin'ny fitondrana sy ny fitantanana ny firenena amin'ny alalany fifidianana dia matokisina reo anary mino fa tsisy tsony ny fidinana eny an-dalambe. Ny antron'izay dia hoe ankehitriny dia folafolanan-dalàna zay nalefa tany amin'ny parlement tany teteza mita dia marina tokoa fa hoe mitambatra ny fifidianana be ny tanàna sy ny fifidianana lehibe ny faritra. Ny antron'izay dia rehefa mifidy be ny tanàna tsika dia mifidy ihany koa mpanolotsaina ny tanàna ary rehefa reo ny lehibe ny faritra dia miara-miasa kaiky ihany koa any be ny tanàna satria ny lehibe ny faritra ny no
sefina lehibe ny reo aben'ny tanàna rehetrarehetra miara-miasa mivatana amin'ny lehibe ny tanàna ka mba tsy sinitsony le hoe hividiny vatro ny lehibe ny tanàna zay olona ho candidat ho lehibe ny faritra dia aloha tonga dia natambatra zay ny antony nanambarana anazy dia hoe izay candidat eo amin'ny sehatra hoe milatsaka ho lehibe ny faritra ka mahazo lehibe ny tanàna betsaka ao anatin'ny faritra misy azy dia iny a no lasa lehibe ny faritra mety mihitsy zany ny anambarana an'io zany hoe ny vahoaka mihitsy sy ankehitriny no mifidy an'le lehibe an'ny faritra fa tsy ho tendrena intsony oatra ny taloha na hoe misy fifidianana na hoe tsy lany vahoaka akory le lehibe ny faritra fa dia misy fifidianana vato ny be ny tanàna araka ny zavatra nitranga teto hatramin'izay a fa dia zao zany tena mivahoaka mihitsy a no misafidy any be ny tanàna zay mikasika an'iny nantany ianao teo mikasika ny hoe reo andramena na ny bois de rose tsara ho fatatsika fa matoy io resaka io mbola mitoy ankehitriny dia satria reo olona manana stoka rehetra any asava ny voimara any amin'ny toerana rehetrarehetra any dia mijery ny lalana rehetra zay anondranana an'izany andrameny zany ka mba anafoanana an'izany indrindra dia tsy maintsy manao ny fanambaranana ny déclaration izy ireo amin'izay bois de rose misy eo aminy ary mipetraka ihany koa ny fanontaniana hoe fa maninona tomo hatramin'izay no hoe rehefa misy tsy tokony hoe tokony aky tsy maintsy mijerevana daholo satria rehefa azo ny fisin'ireo stoky ananantsikaray avy afaka verifien'ny fanjakana le zany hoe stokinao hoe nietsika ny stokin-drakody ve nietsika sa mbola ao a dia zay ny teneny hoe manao déclaration izy ireo dia araky ny teneniko hoe misy fepetra manokana ary miandro mihitsy azo ny programme sy ny méthode atolotry ny ministre ny environnement mikasika an'izay anatanterahana ny mba tsy isin'ny fanondranana antsokosoko intsony an'ireo andrameny ireo na zany a dia mba misy zavatra ihany mba tiako apetraka mikasika an'io andrameny io satria nantany amin'ny fanontaniana ihany moa zaho atao amin'ny express teo a tsara ho fatatsika fa ny fitondrana teteza mitany no voalohany mandrara hoe tsy azo atao no mitrandraka sy manondrana an'izany andrameny zany ary fa ny taloha dia namelan'izay ary zay moa dia namany hoe nandovany ihany ny zavatra natao satria raha fatatsika tsara fa tamin'ny volana janoary sy febroary sivy sy roa arivo dia nisy ny autorisation nameny ny fitondrana teo aloha ary rehefa bloqué tao voimaro andramena maro le maro dia naka fanapa-kevitra ny fitondrana teteza mita hoe aleo mandoa ny eotra lafindrindra ny tompon'ireo bois de rose ireo dia afaka manondrana nefa ekeny fa tsy nanakana ny fitediavana lalapoza na lalakafa nataon'ireo tompona stoky sy ny mpandrara izany zavatra zany fa ny zavatra mba positif tsika mantsy moa dia hoe ny zavatra ratsy foana nita fa ny zavatra mba positif tao anatin'izany resaka andrameny zany a dia nisy taxe 40 milliards d'ariary na 200 milliards de FMG nampidiry ny fitondrana teteza mita tao anatin'izany ary nampisy ny équilibre ny arabola teo anivon'ny trésor ahafahana ny tatana an'izao teteza mita zao zany zavatra tsara ho fantatra nefa tao aloha tamin'ny fitondrana tany arina afaka ataotsika fa tsy ny fahifan'izay kory nandritra ny taona maro ny taxe aniditra teto amin'ny firenena zay ngamba mikasika an'iny dia toizatsika moa ary za mametraka mihitsy fa ny tenako dia miady ary iady am'ireo dahalo am'ireo zay manao ny tsy mety eo ambony kianja miady amin'ny tsy fandrimpalemana miady am'ireo mpamaky trano miady am'ireo mpanao kolikoly ary tsy manaiky ny fanondranana antsokosokoa any arina pirenena
zay ny ataontsika hoe tsy maintsy misy méthode vaovao apetraka mba hisiny mifetraka an'izany amin'ny vahoaka malagasy. Ndrimatafilo miadana amin'ny gazety Le Nouvelle tompoko ny gouvernement no ny fampiasanao teo hoe efa mety araka amin'ny teknolojia io fa raha voasina hoe le feuille de route dia mbola ho atao le élargissement CT, CST, CNI. Zay dia voalazan'ny tondrozotra ary tsika dia vonina anaraka tsaka sy andavany ny zavatra voalazany iny tondrozotra iny, zany hoe afaka atao tsara ny élargissement ny institution rehetra ao ny CNI, ny CT sy ny CST sy ny fandaminana rehetra izay hoe afahantsika mandamina sy mampandroso ny firenena amin'ny fifidianana azy eo atao rehetra. Zay ka aloha amin'ny Andriamatoa Filoha dia misaotra pitsaka amin'ny valim-panontaniana rehetra.